Tenenin'Andriamanitra, raha ohatra nanana fihaonana anao dia manomeza fisaorana Azy ny amin'izany. Thank you, Jesus. Misaotra Jesosy. Glory to your name, Lord. Voninahitra ho an'ny anaranao Tompo ô. In Jesus' precious name we have Amin'ny given anarana thanks. sarobidin'i Jesosy no nisaorantsika. Open our eyes tonight, Jesus, Sokafy ny masonay androany Jesosy. that we may behold wondrous things out of thy law. Mba hahafantaranay fantatra ao amin'ny teninao. Spark up a turnaround tonight Aoka hanana fihaonana izay by the androany entrance of your word. amin'ny alalan'ny fidiran'ny teninao In the name of amin'ny Jesus anaran'i Christ. Jesosy. So shall it Izay be. tokoa no tanteraka In Jesus' precious name. amin'ny anarana sarobidin'i Jesosy. Give the Lord a big hand of Mitiafa praise. tanana mafy ho an'Andriamanitra You may dia be mazahoa seated. toerana tompoko. Operating in the reality Miasa amin'ny of maha your zava-misy promised land. ny amin'ilay tany ny amin'ilay tany fampanantenana. I start with that series Nanomboka tonight. an'izay série izay tsika androany alina, Operating miasa in the reality amin'ny maha of your zava-misy promised land. ny amin'ilay tany fampanantenana. We have tried in the introduction time to help us see what our promised land Te hampa- looks hanampy like. antsika hampafantatra antsika hoe ahoana ny toetran'ny takiny ahoana ny endriky ny tany fampanantenana antsika. And what and what does it take to operate Inona ny in the zavatra reality of this ilaina promised takiana land? aminao ahafahanao miasa amin'ilay tontolon'ilay tany fampanantenana? The promised land is a Tany prophetic fampanantenana realm. dia ilay That's why tontolo they call it promised ara-panekena izay land. mahatonga an'ilay izy antsoina hoe Prophetic realm. fampanantenana. What does it take to operate Inona no takiana in the reality ahafahanao of the miasa prophetic miaina realm? amin'ilay tontolon'ny fampananten- tany fampanantenana? For surely the Lord God will do nothing except he reveals his Hozy ny secrets teny hoe, Eny to his tokoa, Jehovah servants tsy the hanao n'inon'inona prophets. raha tsy efa nambarany tamin'ny mpaminany mpanompony Amos izany. chapter 3 and verse 7. Ao amin'ny Amosa toko fahatelo andininy fahafito. Operating in the reality Miasa amin'ny maha zava-misy of your promised land. amin'ilay tany fampanantenana. One overriding factor for access Ny tontolo to seeing prophecies fulfilled ahitana ahitana ny fahatanterahan'ny is faith. faminaniana dia finoana. Blessed is she that believeth. Hozy ny teniny hoe sambatra For izay there shall mino be a performance of those fa hisy things fanatanterahana which were ny told zavatra izay her nampanantenain'ny from the Tompo Lord. taminy. Faith is the principal factor Ny finoana no for actualizing facteur any voalohany prophetic agenda. ahafahanao manome aina ny fampanantenana ara-agenda ara-paminaniana The rehetra. word you don't receive in your Ny teny mind izay tsy raisinao an-tsainao and believe with your heart, ka tsy inoanao you am-ponao never see them come dia true tsy ho in your hitanao ho life. tanteraka mihitsy eo amin'ny fiainanao. He came unto his own, his own received him not, the Hozy ny word. teny hoe ra- na, na mandray na tsy mandray ny teny But zareo, as many as received fa ireo him, izay rehetra nandray azy an, to them gave he power dia to nomeny become hery an, ho tonga. what the word says, even to as many as believe on Jereo ny his name. tenin'Andriamanitra hoe izay rehetra mino ny To anarany receive the Noho word izany mila mandray in mandray our ny teny antsika mind ao amin'ny saintsika aloha and believe it in our dia heart avy eo mino ao am-pontsika before we are empowered to dia avy eo experience tsika it. omena hery That miaina an'ilay is izy. the procedure. That is the kingdom Izay ny protocol procédure, for izay ny actualizing protocole any prophetic ahafahana agenda in our lives. manatanteraka ny pro- ny prophétique Very important. agenda ara- prophétique rehetra eo amin'ny fiainantsika, That man said, ara-paminaniana even if rehetra eo the amin'ny prophet of the fiainantsika. windows of heaven shall this thing be, he couldn't receive it, Tsainy ilay izy became a. a victim. Dia lasa la- of lasa that victime agenda ilay izy a, no- ny instead amin'ilay of being beneficiary. programan'Andriamanitra fa tsy He fa tsy mpandray couldn't anjara tamin'ilay receive it. izy, tsy afaka noraisiny ilay izy. As we receive the prophetic word in Rehefa our raisintsika ilay mind, teny fampanantenana ao amin'ny saintsika, it transforms our outlook, our way dia of looking at things. manova ny fomba fijerintsika And zavatra then ilay izy. stirs up faith in Dia our avy eo heart. So it's manetsika a ihany koa ny process. finoana aty am-pontsika, aty Just am-pontsika. like you taking food, Ohatran'ny hoe tahaky ny it goes fihinananao through hanina, digestion mandeha any amin'ny and then fandevonana ilay izy a. absorption and then Dia avy eo mandeha assimilation. dia avy eo It mandeha becomes mankany part amin'ny of your life. mankany amin'ny fande- So it's the same fandevonana process. dia mandeha amin'ny The absorption an'ilay word is sakafo. received in your mind. Raisina aloha ilay teny ao amin'ny teny ao amin'ny sainao Now, a. I'm going to build this tabernacle in one year. Efa eto amin'ny tabernacle ity vita nandritra ny iray taona, raisina tao an-tsaina aloha ilay Before izy a. your heart can believe Dia it. izay izay vao nino ny You don't fonay. receive it Rehefa tsy in your raisinao ao mind, ilay izy ao you an-tsainao can't a, believe it, dia tsy afaka you are ninoanao izay ilay izy ao am-ponao. You can't. And be ye transformed by the Dia hoy renewing izy niteny, aoka of your nareo mind. havaozina amin'ny fanavaozana ny saina. The process is the same Dia at all mitovy ihany times. ilay tet- ilay tet- tetikady. Now, no matter the level of provisions Na made, takin'inona ary ny it ambaratongan'ny is your faith famatsiana, that defines your portion. dia ny anj- ny finoanao No ihany no matter mamaritra ny the anjaranao. level of provisions Na takiny made, ahoana ary ny it is haavon'ilay your famatsiana, faith dia and ny my finoanao faith ihany, ny that finoanao sy ny determines finoako our no portion mamaritra in it. no anj- ny anjarantsika ao amin'ilay Jesus, izy. Jesosy, the master of the universe, ny mas- ny went to a tiny tompon'ny village by to'izao tontolo name izao a, Nazareth. tany tany And he could Nazareta. there do no mighty work, the Almighty, Ny with asa all his ny asa re- ny almightiness, asa could rehetra there do lehibe rehetra no izay nataony mighty a, work, and he marveled at their unbelief. dia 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 tsy maintsy ta- tamin'ny Mark ambaratongan'ireo 6, izay nino ihany. Marka 5 toko and fahenina 6. andininy fahenina. He marveled at their unbelief. They Hoy couldn't izy niteny hoe access the provisions made tsy afaka tsy afaka nandray because anjara of ta- tsy their afaka nifaly tamin'ilay unbelief. zavatra efa They nomanina could zareo not a, access satria it. zareo tsy nino, tsy tafiditra tamin'ilay izy izy The satria izy tsy nino. prophetic promised land we're talking about Ilay is teny a fampanantenana izay efa land of resahantsika eto a, reality. dia tena tany tontolon'ny zava-misy, The zavatra description marina. shows how Efa real nambara hoe that land takitaky ny is. ahoana ny paozin'izay tany Those folks that fampanantenana went izay, from Kadesh ny Barnea, zavatra they izay reninao saw teo the a, dia reality izay of ilay that land. zava-marina, nahita nahita They an'ilay said the tontolon'ny land is indeed a good zavatra land. mi, zavatra Look misy at the izy, fruit. tany tsara But we hozy izy ilay cannot izy. enter. Jerevo ange We ilay don't believe voankazo hoe tsy that mino God ve has no nareo? power Fa to bring us Andriamanitra ve there. tsy manana We hery don't want to hanome die. antsika And tsy not te ho die faty there. ve nareo? They saw the reality, they saw it, but they did not receive and believe it. Hitan'ilay izy, hitan'zareo ilay They izy messed an up. fa tsy ninoany. Every prophetic word is an out of this world kind of agenda. Ny ny- ny teny So faminaniana you rehetra, have to be spiritual tsy maintsy ara-panahy ianao to receive it in your ahafahanao mind mandray ilay izy ao an-tsainao and a, believe it in your heart, ary mino an'ilay izy ao no am-ponao, matter what. na na tahaky ny ahoana aza ny This zava-misy. is so important. Zava-dehibe tokoa izay a. We are in a prophetic feast, we need to know the Amin'ny procedure, tontolo the ara-paminaniana protocol antsika for izao a, actualizing the dia ny prophetic word. protocole rehetra, ny toromarika rehetra arahana. Now, many will forget exactly what it looks like because they don't even receive it in the first instance. Andraso aloha izy azavaiko It's tsara just such satria a mety land mety where you mety mety tsy fantatr'ilay olona uh, tamin'ilay you voalohany teo. lack nothing. Let's be real. Aleo mino fotsiny. Let's be real. You know, Aleo at mino times Papa fotsiny. just talk as we are not thinking. Teneno ohatran'ny hoe tsy mahatakatra tsara zavatra tenenin'i Papa ianao. I respect your reality. Ma- ma- manaja ny zavatra zavatra misy eo amin'ny fiainanao aho. Doesn't it think that we think? We mean there's a place where you lack nothing? Hoy izy niteny hoe misy All olo year za- round? olo n'inon'inona ve nareo? No. Tsia. They don't tell us the truth. Tsy niteny antsika marina izy. No, I didn't write the Bible. Za tsy nanoratra ny Baiboly a. I've not made one comment on the Bible in my life Tsy because mbola I'm nanao still learning. commentaire momba ny Baiboly aho nandritra ny And I androm-piainako wasn't iray part of manontolo. when they wrote it. I wasn't born. Za za koa raha mbola tsy teraka tamin'izy nosoratan'ny zareo. So don't blame me, blame the authors. Aza omena tsiny aho fa omeo tsiny ilay mpanoratra. Well, I'm only reading to you what is written. Za mamaky izay zavatra voasoratra fotsiny If I aminao. say anything to you that's not written, Ny trash zavatra it. izay teneniko aminao aho dia raiso. It's in your Bible except you have torn it. The Lord thy God bringeth into a good land. Nitondra azy amin'ny tany Amen. amin'ny tany soa. This is Papa bring you to a good land. Izay niteny amin'i Papa hoe moa tsy moa tsy tany tsara ve ilay izy? Amen. Amen. Don't get angry. Prophetic agenda is just say, are you interested? That Ny is my agenda. efa efa nitenenina fotsiny ilay prof ilay agenda ara-paminaniana A dia virgin shall liana ve conceive and ianao? bring forth a son. What? Ahoana? No. Fa ahoana? But you know something? Every Misy zavatra prophetic zavatra teneniko word anao a. has inbuilt capacity Ny for teny ny fulfillment. teny famaniana rehetra dia manana manana fahefana ho amin'ny fahatanterahana. Inbuilt is inside it. The Lord of hosts has sworn, Ny Andriamanitry ny tany nefa nampa nefa saying, Surely as nianiana I've thought, so hozy shall ny it teny come to hoe araka pass, izay and heveriko as aho I've izay no purposed, tanteraka so shall it stand. ary izay ary izay So it's inbuilt. ampilazaiko aho izay no atao. How shall this thing be? Said, I know not a man. He said, The power of the Aza manontany olombelona power fa of the Most High will come upon you. fa hozy teny ho tonga And the aminareo Holy ny hery Ghost avy will amin'ny overshadow avo you, ho and there tonga will be a aminareo Holy Fanahy Seed inside Masina. you. It's inside the word. Hozy ny teny tonga ao anatinareo. Every prophetic word Ny teny has ara-paminaniana rehetra inbuilt capacity for delivery. dia manana hery aho amin'ny But you fahatanterahana. can't take delivery without your faith. Fa tsy afaka noraisinao You ilay izy raha tsy eo ny cannot take, I finoanao. cannot take delivery Izaho koa without tsy my afaka mandray faith. ny anjarako aho raha tsy ao ny finoako. So faith is key Ka finoana izany to an dia lakile actualizing a any prophetic ahafahanao agenda. manetsika ny agenda ara-paminaniana rehetra. Every word of God Ny tenin'Andriamanitra by faith moves amin'ny with alalan'ny fear. tenin'Andriam- amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra manetsika ny And so the finoanao prophecy came dia to pass hitantsika avy eo ny as he fahatanterahan'ny built the ark unto God. faminaniana tahaka ny nanamboarana an'ilay arka. Faith is a non-negotiable requirement for Ny finoana anyone dia zavatra tsy afaka that tsy must afaka follow tsy afaka the prophetic. ifampiraharahana ao amin'ny tontolon'ny Faith is a faminaniana. must to see Ny prophetic finoana agenda dia tsy maintsy actualized in your ahafahanao life mahita and in ny my life. teny faminaniana rehetra Faith tanteraka eo amin'ny is a fiainanao sy amin'ny must. fiainako. Ny finoana dia tsy maintsy. I want to believe God tonight Te hahita an'Andriamanitra ianao. that each one's faith will come alive. Tena ho velona ve ny finoanao? The blessedness of this prophetic era. Ahafahanao manateraka ny tsara It's indrindra a amin'ity prophetic era. vanim-potoana God is unveiling His tontolon'ny agenda, ara-paminaniana ity and an. all of these items on this agenda are out of this Raha amin'ny world zavatra izay issues. mikasika an'ity agenda ihany They koa are dia ao not things anatin'ny you can teny. just put your finger on and say, Tsy "Let, tsy hoe let's zavatra arrange it." kitikitihina You amin'ny can't tanana arrange it. fotsiny dia amboarimboarina fotsiny amin'ny tanana. When you believe God for it, Rehefa He mino steps in an'Andriamanitra ianao amin'ilay izy to an make dia it happen. izay no ataony. Can I hear your loudest amen? Ka afaka mandre ny amen anao mafy ve aho? Let me hear your loudest amen. Afaka mandre ny amen anao mafy ve aho? We all know that it takes the hand of God to fulfill the plan and purpose of God. Mitaky ny tanan'Andriamanitra ho amin'ny First Kings chapter fahatanterahana ny 8 and verse planin'Andriamanitra. 15. Mpanjaka voalohany toko fahavalo andininy fahadimy ambin'ny folo. Solomon said, Blessed be the Lord God of Israel, Hoy which teny Solomona spake hoe with his deraina ny Jehovah mouth unto Andriamanitry ny David my Israely izay father, efa niteny tamin'ny and vavany hath tamin'i with Davida his mpanompony, hand raiko, fulfilled it. ary tamin'ny tanany He nanatanterahana said it azy. with his mouth, Niteneniny tamin'ny vavany and aho, has by his hand, with his hand, ary notanterahany fulfilled tamin'ny it. tanany. So only the hand of Ka God noho izany, has ny capacity tanan'Andriamanitra to irery ihany no deliver manana God's fahafahana agenda on the earth. mahatanteraka ny agendan'Andriamanitra. Repeated in verse 24 Averina eny izy ao of amin'ny the same chapter. ao amin'io ao amin'ny chapitre mitovy io ihany, ao amin'ny toko mitovy amin'io First Kings 8 and ao verse amin'ny Mpanjaka 24. voalohany io any andininy fahava toko fahavalo andininy fahefatra amby He said, roapolo. God has kept with his, thy servant David my father. Hozy ny teny Thou Andriamanitra thou efa nitazona promised efa him. nitehiran'i Thou Davida spakest raiko aho. also with thy mouth and hast fulfilled it with thy Ny hand, vavany no efa niteny as aho it is this day. ary notanterahany tamin'ny tanany izany aho tahaka ny So amin'ity andro ity. every prophetic word Noho izany ny teny requires the hand of fampitaniana God to rehetra deliver it. dia mitaky ny tanan'Andriamanitra ho How amin'ny do we fahafamotsorana azy. provoke the hand of God? Ahoana ary no ahafahana Who manetsika ny tanan'Andriamanitra? approved our report, and unto whom is the arm of the Lord revealed? Hozy ny teny Isaiah 53 tatitra verse an'iza no 1. inoantsika? So it's by faith we provoke the stretching forth of his Ka amin'ny hand alalan'ny finoana to no ahafahanao deliver his manetsika ilay agenda in our tanan'Andriamanitra life. izay mahatanteraka ny programany So eo who amin'ny don't have any fiainanao. problem? Iza no manana olana? This is your agenda. Only your hand can deliver it. Ny tana- tananao ihany afaka And only manateraka my anazy an. faith qualified to secure your hand. Ary ny fi- ary ny finoako ihany I afaka afaka believe you, mitahiry ny Jesus. tananao. Mino anao aho You Jesosy. are up to anything you say. Ianao maha- mahatanteraka ny zavatra izay rehetra noteneninao. Amen. Amen. It's the only way to get there. Izay ihany no fomba tokana ahafahana tonga any. It's the only way to get there. That's Izay why ihany you lalana can't tokana wait. ahafahana tonga any, izay mahatonga hoe tsy afaka You miandry need ianao. to develop your faith Tsy maintsy to be mampitombo ny ready finoanao ianao hahatonga anazy ho vonona foana. for prompt response Ahafahana mamaly eo to no eo every ny agenda amin'ny of zavatra heaven rehetra, ny agenda rehetra delivered to your hand. avy any You an-danitra izay need to tolorana eo build your faith an-tananao. to be ready. Ny finoanao mila vonona foana. Everyone's portion is Ny according to his anjaran'ny faith. tsirairay avy dia arakaraky ny finoany, According to your faith, arakaraky ny be finoanao, it done unto thee. izay no tanteraka aminao. Matthew chapter 9 and verse Matio toko 29. fahasivy andininy fahasivy amby roapolo. It's delivered according to each Ilay one's izy faith. avotsitra So your arakaraky ny portion finoan'ny tsirairay is avy. Noho determined izany ny by anjaranao your dia faith. arakaraky ny finoanao, Oh, voafaritry great ny vision. finoanao. Mighty revelation. Habakkuk chapter 2 Habakoka and toko verse 1 to faharoa, 3. Right? andininy You should voalohany, make it faharoa plain. sy fahatelo. Shall surely come to pass. But the just Fa shall ny secure finoana fulfillment by his faith. amin'ny alalan'ny So finoana. your faith is what will give meaning to your Ny vision. finoanao no manateraka ny Your ny vision has fahitanao. no future without faith. Tsy misy ho avy ny The fahitanao raha vao reality tsisy of your finoana. vision is in your faith. Ny maha-zava-misy ny finoana, ny fahitana dia No finoana. matter how clean the vision, Na ta- mazava tahaka ny ahoana ary ilay fahitana, delivery is determined dia ny according to your famotsorana azy faith. dia arakaraky ny finoana ihany. According to your faith. Arakaraky ny finoana. And we saw that up in 3 other scriptures. Hitantsika teny soratra masina teo a. Romans 1:17. Romanina toko voalohany andininy The just fahafito ambin'ny shall folo a. live by Ny faith. velona, ny marina dia ho velona finoana. Galatians 3:11. Galatiana toko The fahatelo andininy just shall faha-iraika live ambin'ny by folo a. faith. Ny ny velona, ny Hebrews marina dia ho velona 10:38. finoana. Hebreo toko Now fahafolo the andininy fahavalo just amby shall live telopolo by a. faith. If Ankehitriny ny ny anyone marina dia ho turns velona back from finoana. faith, my soul shall have no more pleasure in him. Shall have no pleasure in him. Hozy ny teny hoe tsy manana fifaliana ny fanahiko. So it takes faith Noho izany a, mila finoana ilay izy. to take delivery of Mila your famotsorana portion, finoana, no mila matter finoana the ahafahana mamotsitra reality of the provision. ny famatsiana. For instance, Ohatra, it's given us all things that pertains to life and godliness. manome antsika izy a. But it's your faith Fa ny that finoanao determines kosa how much of the all things no mamaritra hoe you can ever access. ampahafiriny amin'ilay zavatra rehetra no no raisinao. Now, he has obtained for us Efa a azony ho sevenfold antsika package ny through his paquet death and rehetra resurrection, rehetra, ny fonosana which rehetra includes rehetra, power, izay feno riches, fa hery a, wisdom, harena, fahendrena, strength, tanjaka, honor, haja, glory and blessings. voninahitra sy fitahiana. Already received for us. Efa efa nomanina rehetra ho Now, we antsika. are to assess any of these virtues Fa that hidirantsika are kosa zavatra granted to tsara us. soa rehetra izany a. And the access is only Ary by ny fomba faith. tokana hidirana dia ny finoana ihany. The access is only by Ny faith. fomba tokana Faith hidirana in dia ny finoana God ihany. that will Finoana provoke his an'Andriamanitra hand izay to bring it hanetsika to ny pass in tanany your life. mba hahatonga hanateraka an'ilay izy eo amin'ny fiainanao. 40 years is over. Vita izay ny At the 40 end taona. of 40 years, they stepped into the promised land. Ary efa tanteraka tokoa ny tanana nandritra an'izay 40 taona izay. So everyone partaking of this Ka n'iza n'iza feast tsirairay avy izay mandray anjara amin'ity is fankalazana stepping ity out of his dia wilderness. dia miala avy any amin'ny tany aina. No more wandering. Tsy misy fiananana intsony. No more living with uncertainties. Tsy misy hoe miaina hoe amin'ny zavatra tokatokana fotsiny. No more being tossed here and there by the wind. Tsy hoe akory atsipitsipiny ary mankaty sy ary avy amin'ny rivotra. Now, no matter what has been our experience before now, N'inona izay efa niainantsika he said, mialohan'izao, Behold, I do a new thing. hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe hanao zava-baovao Remember foana. the former thing. Now, Aza I mahatsiaro will ho zavatra things I brought taloha. them to pass. I, God, brought them to Fa pass. za Andriamanitra, But I'm out doing something new. fa za zao hanao Because he's a zava-baovao, God of time and season. satria Andriamanitra He's a God fotoana of sy what? vanim-potoana izy. Times and seasons. Andriamanitra fotoana sy vanim-potoana. For everyone connected to Ka ny this tsirairay avy izay commission, mifandray amin'ity everyone iraka that's ity, a part of the tsirairay avy izay right mandray now, anjara in amin'ity the name fankalazana of ity amin'izao amin'ny Jesus, anaran'i Jesosy, welcome to your era tonga of soa new things. amin'ilay tontolon'ny vaovao anao. Things that eyes have not seen Tontolo nor hoe ears heard. zavatra izay mbola tsy hitan'ny maso, Welcome mbola to tsy your rehan'ny era sofina, of new tonga soa things. amin'izany tontolon'ny zava-baovaonao izany. You know, it is new things Fantatrao that a, make news. ny zavatra vaovao ihany no mampisy vaovao. Amen. Amen. Is what? Inona New hoe ny things. zavatra vaovao? I see an army of newsmakers Hozy ny rising teny from hoe here. Andriamanitra hanangana armée-na olona mpanao mpanao vaovao I see miala the avy eto. events of your life being newsworthy from now. Hitako hoe fiarovana fiainanao amboarina You matanjaka believe tsara that? Let me miala hear your avy eto. loudest amen. Mar- raha mino an'izany ianao manaova amen Let me mafy. hear your loudest amen. Aoka handre ny amen-nao mafy. Let me hear your loudest amen. Aoka handre ny amen-nao mafy be. Please understand it's not by Takaro izao shouting, it's tompoko all azafady by a, faith. fa tsy eo amin'ny alalan'ny It takes fikikana faith to see fa happen. finoana, finoana mahatonga It ilay takes izy faith mitranga. to see God's agenda come to pass in your Mila life. finoana mahatonga ny It takes agendan'Andriamanitra faith to tanteraka see eo God's amin'ny fiainanao ho agenda tonga come to zava-misy pass in your eo amin'ny life. fiainanao. Now, let me now come down this way. Aleo aho hanazava Now, anazy we amin'ity have fomba anankiray prophets. ity a. They are in grades and categories. Misy hoe ka, If there are people lafiny among maro you, I isan-karazany don't a. know, will appear to him in Hoy dreams and teny visions. This is Andriamanitra not in your class, ana- you are not haneho class of aminy a. prophet, prophetic, but now there is the more sure word of prophecy. Fa misy hoe teny hoe teny And teny it's the Bible. faminaniana tsy azo lavina dia The ny Baiboly prophecy izany. of the Bible, Bible is from the Lord. Ny teny faminaniana avy ao amin'ny The one Baiboly that dia avy created any the amin'ny prophets, Tompo the one who separated the prophet. izay So niteny no tamin'ny mpan- prophetic word tam- can be more tamin'ny valid mpaminany. than the prophecies of scriptures. No prophetic word can be more valid than Ny the teny teny prophecies of mpaminany a, scriptures. dia No dia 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 tsy afaka prophetic tsy afaka word, no tanterahana matter the level of that prophet, na tahaka ny ahoana no raha ny prophetic ambaratongan'iny word mpaminany can iny a, ever be tsy more misy teny valid afaka ny hoe than the validena ho prophecies of tanterahana izany a, scriptures. raha tsy No efa ny prophetic faminanian'ny word soratra can ever be masina. more valid Tsy than misy the hoe teny prophecies of faminaniana scriptures. izay ho No tanterahana prophetic izany raha tsy word efa avy ao can amin'ny ever be more valid tenin'Andriamanitra. than the prophecies Tsy of misy teny scriptures. faminaniana tanterahana raha tsy efa avy ao amin'ny I wrote tenin'Andriamanitra. a little piece Nanoratra aho on my encounters with prophetic tam- words tamin'ny fihaonako tam- in tam- scriptures tam- from tamin'ny 1976. tenin'Andriamanitra Sweet tao adventure. amin'ny 1986. Sweet. There are no guess words. That's why I could tell where we were going Tena nazavaiko tsy hoe aiza ny toerana tokony because haleha of the access to the prophetic dimension. satria efa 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 nanana lakile aho nidirana Access. tao amin'ny tontolon'ny fanambarana ny amin'ny teny. For the Lord thy God bless us as Tena Andriamanitra promised hitahanareo you. a, You shall lend to many nations. hampindrana But firenena maro anareo the condition, you shall fa not borrow. ianareo kosa tsy hindrana. You shall not. Tsy tena hoe tsy hindrana. Glory to God. Voninahitra ho an'Andriamanitra. I've returned honorarium £50,000, £50,000, once, twice. Niverina tany aho. Never gone out one day in my life to think of what they will give me. Tsy One mbola day, nandeha one day nankany in my tamin'ny life. indray mandeha tamin'ny fiainako. One day I got to a country, they say, why did you bring so much money? I Niaraka say, it's amin'ilay my money. firenena. My job is to let you know how much I'm carrying. Ny When ny you asako come, fotsiny ask dia me miteny where am I anao going. I hoe don't have account in your country. hoe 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 I hoe spend firy money every ny day. ananako When I carry my money, satria tsy mitondra there is vola no lost. Amen. Amen. Glory to God. Voninahitra an'Andriamanitra. Amen. Amen. Prophetic words are powerful, sir. Tena feno hery ny teny Prophetic ara-paminaniana. words are powerful. Ny teny ara-paminaniana dia feno hery. You may doubt prophet, Mety hoe misalasala amin'ilay mpaminany ianao an, but don't doubt that one. fa fa nefa kosa aza isalasalana ny amin'io anankiray io, Without io that one. tenin'Andriamanitra io. He sets the pace for your life. Io feno feno sariny amin'ny fiainantsika. Io no mahafeno sariny amin'ny hoavinao. Maneho ihany koa hoe ahoana fomba hahatongavanao any. Feno io. Now, in the name of Ka noho Jesus, izany amin'ny anaran'i from Jesosy, this day, you manomboka now amin'ity lose andro your androany place ity, in God's ho fantatrao agenda. hoe aiza ny toeranao ao amin'ny agendan'Andriamanitra. Somebody believe that? Let me hear your loudest amen. Raha misy mino an'izany dia manaova amen mafy. Your story is changing. Miova ny tantaranao. Your story is changing. Miova ny tantaranao. Your story is changing. Miova ny tantaranao. In the name of Jesus Christ. Amin'ny anaran'i Jesosy So Kristy. it takes the hand of God Noho izany to mitaky ny see tanan'Andriamanitra God's prophetic mba hahafahana agenda mahita ny come true fahatanterahan'ny in your life. agendan'Andriamanitra tonga zava-misy eo amin'ny fiainanao. The 40 year Ilay 40 taona timeline is temps from the more sure word of prophecy. dia nanomboka tao amin'ny For there tenin'Andriamanitra is nothing fa new tsisy under the n'inon'inona sun. vaovao aty ambany masoandro. Ecclesiastes 1 Ek- and verse Mpitoriteny 9. toko voalohany andininy fahasivy. The thing that has been is what shall Ny zavatra be. izay efa nataony dia izay And ihany that koa which is mbola done is ataony. what shall be done. Izay efa And there nataony is ihany koa no no mbola new tanterahana. thing under Fa the tsy sun. zava-baovao aty ambany So masoandro. you wonder, wonder, wonder round, it's now 40 years. Now, Mety gaga enough, gaga ianao enough. nitotototo foana Welcome to nandritra your ny promised 40 land. taona fa ampy ampy izay tonga soa ianao amin'ny tany fampanantenana anao. And it's a land flowing with milk and honey, a land of fortune. Hozy ny teniny hoe tanin'ny harem-be. Welcome to your land of fortune. Noho izany hoe tonga soa ianao amin'ny tanin'ny harenanao. It's a land where you will build goodly houses. Ny toerana ahafahanao manangana trano You tsara. might be a distressed tenant today. He said you will build Mety hoe goodly houses. mitotototo ianao hoe mandoa ny hofan-tranonao izao fa lasa hanana trano ianao. Landlords will be harassing you today. He said, but you will build goodly houses. Ahafahanao manangana trano tsara. It's a land where you shall eat bread without scarceness. Ahafahanao mihinana mofo He said, you, you shall lack nothing tsy in misy it. tsy fahampiana, tsy hanana tsy That's the land we fahampiana. are coming into. Izay ilay tany hidirantsika io. If you will receive and believe that, Raha ohatra ka mino sy mandray an'izany ianao dia ho hitanao ny maha zava-misy faith is an'ilay izy. key Ny finoana no to lakile operating ahafahanao miasa ao amin'ny tontolon'ny tany fampanantenana anao. Ny finoana no Faith lakile. is key. Finoana no lakile. We be not able. And so they were not able. We are well able. And then they took it by, by the hand of God. By the Mila ny They said, no, no, tanan'Andriamanitra, no. They took tanan'Andriamanitra. not the land. They possessed not the land by their own strength. Not that their own arm saved them. But Nahazo my zareo ny arm, tany the an. stretching forth of my arm. Hozy ny My teny hand, ny my tanako, hand ny gave them the tanako, land. ny tanako nanome God's azy ireo ny tany. hand gave them the land. Ny tanan'Andriamanitra nanome azy ireo ny And tany. their faith provoked the hand of God that gave Ary them ny the finoan'ny land. zareo nanetsika tanan'Andriamanitra izay So the nanome land azy ireo ny whose tany. picture God, the Lord is painting to you now is Ny the hand tany of izay God making hitanao to reality in your sary life. an-tsaina It's namen'Andriamanitra eo not by amin'ny fiainanao an, power, it's not by dia tsy might, amin-kery, tsy it's not by amin-tanjaka, power, it's not by tsy might, amin-kery, tsy but by my spirit amin-tanjaka, says the Lord fa God fa of amin'ny fanahiko hoy Jehovah Not by Tompon'ny power, maro, not by might. tsy amin-kery, tsy amin-tanjaka. Many years ago, Taona taona maro lasa izay I an, was told how much we are paying for power niteneniny in aho terms an, of diesel and other stuff. I said it's not possible. tena hoe fa tsy tsy hay atao They said izany. we have the record. I said it's not possible. Am I Izy not niteny here? hoe tsy tsy azo tsy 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 I, hay did, atao I aho izany. couldn't tell that they were paying that much to make that happen. Niteneniko hoe efa efa ma- hoe Why? betsaka I loatra was ny not tian'ny zareo responsible. aloha tonga ilay izy ho tonga I was not zava-misy. in charge. Fa tsy I fa tsy was not izany the efa source. fa tsy izany efa ny Come loharano. on now. Tsy izany ny loharano. That time, what was it? About 54 million in a month? Amina million any maro an- isam-bolana. I knew nothing about it. And there's no point mentioning what we are spending now. Tsy fantatro akory ny laniana Lest some izao. people fall off their seats. Amen. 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 The power supplement of the project is in billions. Ny fama- famatsiana amin'ilay projet The dia power amina that can run million. the system. By bringing in new turbines Um, to supply more megawatt. afa- ahafahana mitondra When I- megawatt bebe kokoa. Praise God. Deraina ny Tompo. You know, I couldn't know that because I was not responsible. Tsy He fantako gave akory them hoe land hoe by fa his tsy own fa- hand. fa tsy izaho no af- Read no that for me, no please. Psalm tompon'andraikitra 34 tamin'ilay verse izy. 3. Vakio ahy ny Salamo So the promised land 44 is 3. not possible with your energy. You can't possess it by yourself. Tsy afaka nana- tsy afaka nohazonao amin'ny tenanao ilay izy fa amin'ny alalan'ny Shall we read that tanan'Andriamanitra. together, everybody? Ndao iarahantsika mamaky ilay izy an. But thy right hand Fa ny and thy tananao arm ankavanana and the light of sy thy sandrinao an, countenance, because thou hast a favor. satria nahita fitia But thy hand, satria nahita fitia taminy. only the hand of God can deliver the plan of God. Tanan'Andriamanitra no afaka But thy manolotra hand, an'ilay fampanantenana eo an-tananao tsy ny tananao. but thy hand Tamin'ny and tananao thy arm sy ny sandrinao and the light of thy countenance, sy ny fahazavan'ny because thou tavanao hast a favor unto them. satria efa sitrakao izy. The one who gave them that land has come to give you the land. Ny tanana izay nanome an'zareo an'izany tany izay koa hanome an'ny tany ho anao. A number of our detractors in those days will say, you see, when you see Izay anything be dia be working and working zavatra like that, it doesn't zavatra last. ma ma Five ma years mampa maximum. You know, mampavarina you antsika have amin'izao a, again. manao zavatra After five anankiray years dia tsy pass. mandeha indray, manao anankiray hafa Seven indray years, dia pata pata, you lasa don't ny hear. dimy taona dia tsy mety. Seven years pass, eh, leave Lasa them indray ny alone. dimy taona Only God dia hoe knows who are avelao serving any him. zareo e. Now, it's 40 years, amen. Izao ilay izy efa efa lasa 40 taona. When anything is working and working and working like that, it doesn't Mandeha last. mandeha mandeha zavatra Where did tsy you find maharitra it? izany io. Where is it written? Aiza misy Everything voasoratra not an'izany? written is fake. Zavatra izay tsy voasoratra dia lainga izany. Only what is written applies to you. Only what Sandoka. is written applies to you and to me. Ny zavatra izay This voasoratra no kingdom is ruled by miasa ao what is aminao written, sy za. not by what people feel. It's ruled by what is written. Ity ity It's fanjakana ruled by what fanjakan'Andriamanitra is ity an written. dia mifaka ao amin'ny zavatra izay voasoratra. Mitsangàna amin'ny tongotrao. Give the Lord a big hand of praise. Mandeha manaova te- tehatanana mafy ho an'Andriamanitra fiderana. Amen. Amen. Now, if Jesus tarries, we'll be here when we are 50. Jesosy Kristy dia mbola ho eto koa rehefa hankalaza faha-50 taona isika. We'll also be there when you are 50. Mbola eo ihany koa Izy rehefa ho 50 taona ianao. If Jesus tarries, we'll be here when we Raha are mbola raha 60. mbola ho taritaraiky koa Jesosy dia mbola eto tsika rehefa efa 60 taona. We'll also be there when we are 60. Dia mbola eo ihany koa ianao rehefa 60 taona. I have a simple job to do. Ny asa Just to ny asa tsotra receive kely izay ataontsika dia mandray fotsiny an, the prophetic word in ilay my teny mind fampanantenana ao amin'ny saiko aho and believe it in dia my heart mino azy ato am-poko. and then leave the rest to God. Dia avy eo amin'izay avelao an'Andriamanitra ny Now ambiny. let me tell you how to prove that you believe it. Aleo aho You take heed to haneho it. anao hoe ahoana no Everything ahafahanao hoe mino spoken, an'izany you ianao. just take heed to it. Tonga dia raiso You hear fotsiny. me talk about some blessings proclaimed Rehefa on me miteny anao aho years maminany ago. aho, You know why I took teny heed. marina, dia dia And Bishop nangilan-tsofina. Benson also said, Rehefa niteny Bishop Adeosa, Stretch forth your hand. I did. Ainjiro ny tananao, dia nataoko ilay izy, dia avy eo niteneno hoe ny teny izay napetraka eo tananao, manomboka androany, This hand tananao will ity never know dryness. tsy hahatsapa fahamainana intsony. November 87. Novembre 1987. One day he said to me, Come on, Indray mandeha indray andro izy niteny tamiko, can you meet me in Makodi tomorrow? Afaka manao I didn't have that plan. amiko ve ianao rahampitso? Manana plan ve ianao? I'll be Dia there, sir. nataoko ilay izy. Teneniko hoe eny tompoko. I didn't ask to do what? No. Can you be with me tomorrow? I'll be with you. Dia ny zavatra izany no tokony nataoko. So, so you came. I said, yes. Kneel down. Teny hoe mandohalia. From today, Manomboka I androany, impart to you the gift of on time. averiko aminao ny Before the needs arise, hosotra the supply will be hosotra waiting. ny famatsiana mahagaga mialoha tongavan'ny That filanao was aho March dia efa tonga ny famatsiana. 1990. Tamin'izay aho 1989. Again said to me, fresh oil, Lord, fresh oil. Hosotra vaovao. Keep him ever fresh. Fresh Ta- oil, ta- Lord, Tazomy, fresh oil. tazomy, tazomy And keep him hosotra ever fresh. vaovao hatrany ary Fresh tehirizo oil, vaovao Lord, and hatrany. fresh oil. Been fresh ever since. You know, you take it to a prophetic word, Raisinao ilay it teny flows faminaniana. through. Your faith comes alive. Dia tongatonga And it keeps velona amin'izay ny finoanao dia miasa amin'izay avy eo ilay izy. The good news is Ny vaovao tsara dia izao, this promised land ny must tany become a fampanantenana reality in your dia tsy maintsy life. tonga zava-misy eo amin'ny fiainanao. The siege of unemployment is shattered today in your Ny life. ozin'ny tsy fananana asa dia tapahana androany izany eo amin'ny The fiainanao. siege of marital crisis is over today in Ny your life. ozin'ny olana ara-panambadiana dia The tapahana androany siege izany eo amin'ny of fiainanao. demonic spells on your Ny business ozin'ny is over demoniaka finally rehetra today. amin'ny fandraranao any dia tapahana androany izany. The satanic seed behind your spiritual Ny instability satanika rehetra izay is tsy finally over mampatony anao amin'ny today. tontolon'ny ara-panahy dia farana izany androany. Every plan of the wicked Ny planin'ilay ratsy rehetra returns on their head concerning you. dia mankany amin'ny lohan'ilay nandefa azy. You do well as you take it to the prophetic world. Man- tsara ny momba anao ary rehefa raisinao tsara ilay izy. The day dawn and the day star rises in your heart. You take it. He said, you do well as you take it. Teneno hoe ho soa ny aminao rehefa raisinao ilay Trash izy. prophetic word. Treasure Aza them. raisina tsinontsinona ohatran'ny hoe fakofako ilay teny faminaniana fa raiso ilay izy. Raiso, raiso izay ny porofo hoe mino azy ianao. Well, the good news again Ny vaovao tsara is indray that mandeha indray a. your years of wandering are finally over. Tapitra hatreo a ny ny taonan'ny fianananao. Lift up your two hands and give God Asandrato tananao thanks. anankiroa dia manomeza fisaorana an'Andriamanitra. Lift up your two hands Asandrato and give God thanks. ny tananao roa dia manomeza fisaorana an'Andriamanitra. Begin to declare your faith. Manomboha ambarao amin'izay ny finoanao. Ambarao ny finoanao mikasika ny tany fampanantenana anao. Manomboka ambarao ny finoanao. And I praise everybody. Lift up those two hands and Ny give tananao God roa thanks dia manomeza fisaorana for light an'Andriamanitra tonight. ny amin'ny fahazavana androany Give him alina. thanks Manomeza for fisaorana light Azy tonight. Ny amin'ny fahazavana androany Give alina. him thanks Manomeza for fisaorana light Azy. tonight. Ny amin'ny fahazavana androany And alina. give him thanks Manomeza for fisaorana light Azy tonight. ny amin'ny fahazavana Give him androany hariva. thanks Manomeza for light fisaorana Azy tonight. ny amin'ny fahazavana Give him androany hariva. thanks for Manomeza light fisaorana tonight. Azy ny amin'ny And fahazavana give him androany hariva. thanks Dia manomeza for fisaorana light Azy ny amin'ny tonight. fahazavana tandroany hariva. In Jesus' precious name, we Amin'ny have anarana prayed. sarobidin'i Jesosy no This nivavahantsika. is the victory that overcomes Fa the izao ny world, fa- izao ny fatokiana even our ananantsika faith. dia ny Give dia the ny Lord a fandresena big hand ananantsika of dia ny praise. finoantsika. Manomeza fitiavan-tanana ho an'Andriamanitra. Everything is ordained to work in your promised Ny land. zavatra rehetra dia efa notendrena fa hiasa ao Your amin'ny tany health will never fampanantenana anao. fail. Ny fahasalamanao tsy ho raraka mihitsiny. Your natural strength shall not be abated. Ny tanjaka ara-batana tsy ho tsy ho alemy. Everything is ordained to work together for Ny good for zavatra them izay efa that love nodidiana God. fa fa miara-miasa ho an'iza ho an'ireo izay From this tian'Andriamanitra. prophetic feast Manomboka onward, amin'ity tontolon'ny everything fankalazana shall ity, continue ny to zavatra work rehetra dia together for your hitohy good. asa tsara hatrany ho anao. Everything Ny zavatra rehetra shall continue dia to hitohy work together for your good. hiara-hiasa hahasoa anao. What you believe is what Ny you are zavatra empowered to izay become. inoanao, izay nomena hery ho tonga ho How tonga many zava-misy. believe in the validity of Firy ary God's long mino life agenda ny for amin'ny us? fahatanterahan'ny How many believe in that? fiainana lava ho Do antsika? you Firy truly mino believe it? ho an'ny fahelavelona That ho God antsika? has a long life agenda for His Firy mino children? fa hoe manana You believe in fahelavelona that? ho an'ny zanany Andriamanitra? Mino an'izany ve ianao? He said, Because I live, you shall live also. Hozy ny teny hoe satria You velona aho believe dia in velona that? ihany koa ianareo. Mino an'izany ve ianao? You believe in that Mino an'izany ianao an? agenda of you seeing Aminao mahita hoe your children to their fourth generation. mahita zanakao taranaka efatra mandimby. You believe in God's agenda of a Mino good anao ny old age, programan'Andriamanitra ny amin'ny fahelavelona tsara. not a burdensome, disturbing Fa old tsy age. fa tsy hoe akory lasa hoe You vesatra believe ho in an'ny that? hafa, Let me hear your manelingelina ho loudest an'ny amen. hafa. Aoka handre ny amenanao raha mino an'izany ianao. And according to your faith, Ary araka ny finoanao an, be it unto you. aoka izay no ho tonga aminao. One way to prove that you believe it Ny is fomba now tokana izay try to ahitana step fa back a hoe bit. fa hoe mino And ianao an, when would you be 120? It's good to mark it. dia ahafahanao manamarika an'ilay izy. In case you are 20 years old, Raha ohatra when hoe will you be 20 taona ianao 120? izao an, dia oviana izany In ianao case you are no 40, when will you be 120? oviana izany ianao no That's how 100 to take 120 heed ans? to prophetic words. Izay mahatonga anao miditra That's how amin'ilay to take heed to tontolon'ny prophetic words. faminaniana. When, if you truly believe it, if you Raha are tena not mino guessing, if marina you ianao truly an, believe it, hozy tena raha tena when mino would marina you be ianao, 120? dia oviana What izany do ianao you see no yourself 120 ans, doing oviana at ianao no 100? 120 taona? What do you see yourself doing at one at 80? What do you Rehefa see afaka yourself firy taona doing izany ianao at no 90? hitanao hoe ho You know, 120 ans, that's how ho you take heed. 120 taona. Izay no fahafantarana fa hoe mino One ianao. day we were coming in from Benin, Indray andro indray niverina from avy any Benin, Delta. We got to Benin, there was no more nandeha nankany flight. Benin izay dia efa tsy nisy So vol I told intsony, my tsy nisy sidina PSA, intsony. there's a private plane and uh, Dia avy eo na- tell the man naka an'ilay aeroplanina privé aho, that your dia father niteny is going tamin'ilay to lehilahy, Lagos. teneno fa hoe If ny he has rainao ho space, any- ho any ho any get Lagos. us on board his plane Dia and hoentiny tell him amin'ny that your hoent- father's hoentiny own is amin'ilay coming. By that time, his aeroplanina own will be izahay. older. So he should give. Ta- He went to, I said, tell him exactly what I said. Teneno azy mihitsy zavatra izay niteneniko anao izay hozy za taminy. He said, my father said, Dia avy eo he's going to teneno hoe Lagos, hozy you ny have teny space raiko for ny hoe ho any ho any Because his own Lagos is hono izy coming. a. By the time his own Rehefa ho comes, his own tonga izy will eo. be older. The man burst into laughter. He said, please let Dia him avy eo tena let him to mememo come. le le lehilahy dia hoe eny ary hoe tohiza aloha izy andeha. Didn't price any plane, but I believed what he told me. Fa nino aho zavatra izay That he noteneniny won't be tamiko. hanging around the airport. Satria nisy olona The nandratana man amin'ilay laughed and aéroport. laughed. Dia He said, do you nimemo know his izany name? le I don't lehilahy dia know. niteny tamiko Did hoe you find out? It's not necessary. I boarded the plane and came dia down to nentiny Lagos. avy eo le le Praise aeroplane dia God. tonga taty Lagos. Amen. That's how Amen. to take you to it. Now, Izay ny when fomba would you be fanaovana anazy. 120? When? Rehefa oviana izany ianao no feno 120 Write it taona? down, my friend. Right? Sorato ilay Note izy, it. Take namako note of it. azafady, sorato ilay izy Take an, note of it. hoe rahoviana And ianao tell no any feno devil that 120 comes taona. knocking on your door, stop that. Ary n'inona zavatra izay manakasakana ao an-tsainao Can dia I tell you tapaho what was izany wrong with fa rano Hezekiah? He izany. didn't tell God the Izay no teneniny remainder of tamin'i his days. Hezekia. Izy niteny hoe, Because I know I have some days remaining. No. Fa- You fantako hoe cannot mbola mbola believe. mbola misy andro tokony mbola Praise hiainako. God. Tsy afaka nofaty Praise aho izany God. nataon'i Hezekia. He said, Dia why should raina I ny be Tompo. deprived from the residue of my days? What is the Teneno hoe, residue? He said, mbola go and mbola think misy about it. ambiny any, mbola misy ambiny any No. Tompo ô, alefaso God aminà has ilay ambiny andro numbered it. tokony mbola hiainako. So now tell Noho him. izany sorato an, I rehefa mean, afaka you firy don't taona know ianao when no it goes. feno You no are feno halfway. 120 taona. You are midway, you are in the middle field. Amen. Mety hoe efa tenatenany ianao an, sasany moa mbola tsy tena tonga tsara any an, fa soraty hoe rehefa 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 afaka firy taona afaka firiana ianao no 120 taona. 60, 70, 80, 90 amin'ny 100 taona. Vitanao ve ilay calcul? Ilay kajikajy. Dia avy eo amin'izay ampiana ilay izy. Izay ny fomba ilay arithmétique. Firy mifalifaly amin'izany? Hitanao amin'izay avy eo ny zanakao ny zanaka zanakao an, génération efatra mifandimby aoriananao. Ary fiadanana eo amin'ny taranakao iray manontolo. Hivavaka ny Andriamanitry ny rainy zareo an, ny Andriamanitry ny renibeany, ny hivavaka amin'ny Andriamanitry ny renirenibeny, satria izay ny fomba fiantsoana azy. Zavatra anankiray izay afaka manapaka an'izany ihany an, dia izay antsoina hoe fiainana tsara indrindra dia any amin'ny fiainana mandrakizay, izay fankalazana ny trompetra. Rehefa mbola tsy tonga aloha izany ny mpanjaka mpanjaka dia mbola eto aloha tsika miara-miasa aminy an, miara-miasa aminy, mifampiraharaha aminy an. Afaka mandre ny ameninao ve aho? Faly ve ianao mikasika an'izay andronao izay? Azarao tananao anankiroa an, dia teneno an zavatra ny devoly rehetra. Fantako amin'izay izao hoe firy ny isan'ny androko. Ary ary Andriamanitra efa nanao voady ny hahatanteraka ny isan'ny androko. Amin'ny condition anankiroa any an, tia an'Andriamanitra sy manompo an'Azy, izay anankiroa izay no fepetra, izay no izay no fomba fiainana vaovao, izay no fomba fiainako vaovao. Satria efa nametraka ny fitiavany tato amiko Izy an, dia noho izany aho hafahako Izy, hanafaka Azy aho. Noho izany hanafaka azy aho. Hoy teny hapetrako ambony tendrombohitra izy, satria mifantatra ny anarako izy, ary amin'ny faha-ela velona no havokisako izy, ary hasehoko azy ny famonjeko. Satria efa napetrany tamiko ny fitiavany aho, noho izany hanafaka azy aho, noho izany hahafahany anao amin'ny fahafatesana tsy ara-potoana. Ianao sy fianakavianao aesorina amin'ny fahafatesana tsy ara-potoana. Amin'ny anaran'i Jesosy. Hanompo an'i Jehovah Andriamanitra anao, dia hitahy ny anao sy ny ranao Izy, esorina ny aretina rehetra ary tsy ho momba anareo eo amin'ny tany, ary ny isan'ny andronao no ho tanterahako. Satria ny tanan'Andriamanitra no efa hitantsika ho amin'ny fahatanterahan'ny isan'ny androntsika. Tsy amin-kery, tsy amin-tanjaka, fa amin'ny fanahiny ihany. Aza tananao anankiroa. Dia misaora an'Andriamanitra ny amin'ny fanehoany anao ny isan'ny andronao sy ny sy ny ihany koa ny fanehoany anao ny fomba ahafahatanterahana izany. Rehefa mametraka ny fitiavanao Aminy ianao ao fomba fiainanao vaovao, hanompo an'Azy ianao ho tahaka ny fiainanao, dia hitanao amin'izay hozy Izy hoe ny isan'ny andronao aho no hotanterahako. Hozy ny teniny hoe amin'ny faha-ela velona no hovokisako anareo sy hanahoako anareo ny famonjeko. Misaora an'Azy an! Misaora an'Azy ny amin'izany. Amen. Ny fanampantenana dia efa azo antoka tokoa ho an'ny taranak'i Abrahama rehetra. I Isaka fa 75 taona izy tamin'i Abrahama lasa. 40 taona ianao mbola mahita ny zanakao. Dia misaora an'Andriamanitra ny amin'izany. Misaora an'Andriamanitra mahita an'ilay taranaka taranaka ao aoriananao. Misaora an'Andriamanitra ahafahanao mahita ny hoavin'ny taranaka ao aoriananao. Misaora an'Andriamanitra ny ahafahany maneho ny taranaka ao aoriananao. Thank you Jesus. Misaotra Jesosy. In Jesus precious name. Amin'ny anara sarobidin'i Jesosy no nisaorantsika. Is somebody blessed tonight? Nisy olona nitahiana ve androany alina? Ny ny fahelavelany dia amin'ny alalan'ny tanjaka. Tsisy olona ho very ny tanjaka ny eto. Ny masonao tsy ho tsy ho fantsona, ny tanjakao ara-batana tsy hihena. Mitafa tanana mafy ho an'Andriamanitra ho fiderana Azy aho. Misaora Azy ny amin'ity andro androany ity aho. Misaora Azy ny amin'ity andro androany ity aho. Hatramin'ny maraina ka hatramin'izao aho, ny amin'ny fivoriana amin'ny business aho. Fisaorana Azy aho. Manerana izao tontolo izao, n'aiza n'aiza misy antsika, ary miarahaba ny tsirairay avy aho. Tontolo vaovao ity, mety be ny zavatra efa narotsaka ho anao aho. Tsisy ho very ireny, tsisy ho very ireny. Misaora, manomeza fisaorana, manomeza fiderana sy voninahitra. Hallelujah. Aleloia. If you believe tonight is your night, let me Raha hear mino your anao androany loudest alina ny alina ho hallelujah. anao aho, aoka ny aleloianao no mafy indrindra. If you believe you are not returning the same way you came tonight, let me hear your loudest hallelujah. If you believe you are entering to your promised land to dwell there for life, let me hear your hallelujah. Lift up your two hands. If anything got through to you since last night or through the day, Raha mino anao fa miditra tafam-panantenanao mandrakizay amin'ny fiainana, aoka handray ny aleloianao. Aza raty ny tananao anankiroa an. Raha misy finoana nitenen'Andriamanitra, raha ohatra nanana fihaonana anao dia manomeza fisaorana Azy ny amin'izany. Rehetra ary tsy ho momba anareo.